mitentina fitolavitrisa sy tapany ny isan'ny fon'olombelona miara-mitempo ary samy mihetsika avokoa izy rehetra toy ny hitadio mitongotra matanana amin'ny samboravoara izay hitanantsika ary tsy ilaozantomany mifamezivezy miakamidina ny entany ny an-tanany ihany misy ireo izay somebisiby maika anintsikora ao ihany koa ireo izay efa sasa miandra ny fotoana tokony hiangany ny rany olombelona rehetra dia mena avokoa kanefa samy tsy misy mitovy izy rehetra ny tsirairay dia samy mitondra ao anatiny ny fofinain'andriamanitra bahary toy ny tombo kasery raiky tapisaka sy fanomezan-dehibe avy aminy ka izy tsirairay avy dia manana ny maizy azy fa tokana ihany ny mpampianatra ary mpirahalay avokoa ianareo hoy jesosy isika rehetra dia samy zanak'ilairay be fitiavana ary samy tiany avokoa ka noho ny fitiavana nahariny antsika izay rehetra nanatanteraka ny sitrapon'andriamanitra eo amin'ny fiainany dia toy ny voanafafiny eo anivon'izao tontolo izao ka raha misy mahatsapan'izany sy mijery ny hafa ho toy ny azo no ariny ilay retsitoa tamin'ny mpitiavana dia manana ny maso ny tanan'andriamanitra ihany koa izy ireo olomasina dia tsy aiza fa eo anivontsika ihany saingy ny anarany dia tsy mba miseho amina gazety na amin'ny dokam-barotra na lamody maro samihafa hitantsika ireny tsy mba manana anarana manokana ho azy ireny na hoe tahirim-bola any amin'ny banka kanefa dia eo izy ireo mitafy fanetretena amin'ny fiainany andavanandro manao fahagagana kely ihany angampa na hoe lehibe ihany koa tsy dia manan-karena be izy ireo na koa hoe tsy manana akory aza tsy mba manana olona manetsy mimpanaraka azy amin'ny tambatsotra ara-tsosialy fa kosa manana rena sarobidy tsy mba mety voavidy vola toy ny hatsara-panahy amoram-po toetsaina vonona mandray mandrakariva alemem-panahy ary fo mahay mangoraka ny namana no efa masinana ho antsika dia ny fikatsahana ho am-po ny tsara ho an'ny namana ary ny fitadiavana izany amin'ny fotoana rehetra ny olona tsirairay dia samy manana ny nofinofiny voatahiry ao anatiny ao izay fanomezana sarobidy sy tsy manam-paharoa avy amin'andriamanitra nofaritany ao amin'ny tantaram-piainanao izany ka tsy misy afa-tsy ianao ihany no afaka mpisandraka sy ampivelatra azy ho azo tsapahitanana toy ny vonafafy tamin'ny tany lonaka dia tsinona fa ny fiainanao ihany ka tokony hahatonga anao andray an-tanana ny antso amin'ny fahamasinana miadefa aminao ampitsiran'io antso lavorary io no tokony hovaindondra rany tsirairay mba hananganana tontolom-piainana vaovao anjakan'ny fitiavana sy fiadanana ho an'ny olombelona rehetra i jesosy tokoa mantsy ry tanora malala ry iray aman-dreny ry havana matsakaizy no nametraka ao amponareo ny faniriana anatanteraka eo amin'ny fiainanareo zavatra goavana dia ny faniriana anatanteraka tanjona anankiray lehibe sy voaka amin'ny faharatsiana manoloana ny fahasarotana mianjady eo amin'ny fiainana izay efa ho lava reny misy ireo karazan'olona manodidina antsika ny mbola eny anjorombala lavitry ny fiainana tena lafatra ary eo ampiandrasana ny endrim-piainana enika sambarana trany miandry mba hisy olona hatsikaritra azy ka hanantona azy ireny ary fampizary aminy amamin'ny fiainana amelatra ny tanany eo anolohany ho toy ny azo fijaliana ka hamerina aminy antsoantson'andriamanitra manao hoe tiako ny ahasambatra anao amin'ny fotoana rehetra ary mandrakizay na hovitiako lafo aza izany satria na ireo olomasina zokotsika aza dia nampiasa ny maso ny tanan'andriamanitra ihany koa ho an'izy ireny tsy dia hoe akory zavatra tsy azo tanterahana ny fanamasinam-piainana na hoe natokana ho an'ny olombitsy ihany na ihany koa zavatra azo safidianana ho tiana na tsy ho tiana fa fahafenoana tanteraka araka ny vinavinan'andriamanitra ny fahamasinana dia lalana iray ahafahana miaina andram-piainana ho an'ny tena sy ho an'ny hafa dingana iray izay miandra ny fahafahanao vonikitadiny fotoana ny toerana ny tontolo ivelarany ary ny fahasahiana hikatsaka azy ny fananana herim-po vonikandray ravindena mahay mampiasa ny talenta izay nanana araka ny tokony ho izy
eo amin'ny sehatra rehetra hikatroan'ny tsirairay no manambara fa ao Andriamanitra, ary ao ihany koa no iantsonanao ho amin'ny fanamasina tena. Ny fahazotoana amin'ny asa sahanina, ny fahaiza-mikajy ny fifandraisana amin'ny hafa, ny fahaiza-manompo ny namana, ny fitsimbinana ny ankohonana. Ary ny fikojakojana ny fiainana anaty, ireo rehetrareo no endrika mirapiratany fahamasinana eo amin'ny andavanandrom-piainantsika. Amin'ireo endrika ireo no tokony hitarafana antsika ho fahazavana izao tontolo izao. Ogni nostro santo, beato, venerabile. Na ireo olo-masina tsirairay, na ireo olo-tsambatra, na ireo mendrik'aja, sy ireo mpanompon'Andriamanitra ato amin'ny fianakaviam-be Salesiana, dia samy manana ny anitra ho azy, samy manana ny marika ahafantarana azy manokana, izay mifanaraka amin'ny tantaram-piainany avy sy tamin'ny vanim-potoanany ainany. Misa 520 izy ireo. Izany dia antso amin'ny fahamasinana izay mipaka ho ampontsika tsirairay avy, indrindra amin'ny oham-piainana navelan'ny Masinday John Bosco, izay manasantsika mba hanana nofinofy iainana ao anatin'ny hafaliana tanteraka, ary mandray ny hafenoany ao amin'i Jesosy Kristy. Ny fiainan'i Don Bosco dia fikatsahana tsekotsanona ny sitrapon'Andriamanitra ho azy. Vinavina miseho amin'ny endrika maro loko isan-karazany, fahasoavana, ratra ary erahana. Tsapan'i Don Bosco fa Andriamanitra dia miantso azy ho amin'ny fiainana voatokana ho an'ny tanora, ary izany no tena fahasambarana ho azy. La sua felicità. Oui, tokoa mantsy Don Bosco, tokana ihany ny faniriko, dia ny hitanareo sambatra dia ny eto an-tany sy any an-danitra. Io fahasambarana io no matimatisan'ny tanora rehetra amin'izao ankehitriny izao. Fandrinana hoe nofinofy sarobidy saingy tena saropady ka ilana fitandremana manokana. Mampametra-panontaniana foana ny hoe maninona ary ny zavatra tsara tsy mba maharitra famiserana ihany? Raha izao tontolo izao ihany dia tsy mba afaka mampanantena an'izany, fa Andriamanitra kosa endy ary maharitra mandrakizay. Noho izany no mahatonga antsika hitady azy raha maniry ny ho sambatra, satria ho aminy ny soa sy ny fahafenoana tanteraka mahasarika ny olombelona. Izy rery ihany no maniry ny hasambatra antsika ho aminy mandrakizay sy amin'ny fotoana rehetra. Questa è la porta della casa di Don Bosco. Eto no varavaran'ny tranon'ny Don Bosco. Firifiry ireo tanora nandalo teto amin'ity varavarana ity, nandritra izay 320 taona izay. Ary misy varavarana firy tahaka izao ihany koa manerana an'izao tontolo izao. Ny fianakaviam-be Salesiana dia efa misandrahaka manerana ny firenena 430. Toy ny Mongolia, Papouasie, Guinea, Mozambique, Ecuador, ary Sri Lanka sy ny sisa sy ny sisa. Dappertutto, tutte aperte, sempre. Manerana an'izao tontolo izao dia mamelatra ny tanana ho sokatra daholo ho an'olona rehetra ny trano Salesiana. Entrare in una delle tante case di Don Bosco. Tsy maintsy toy izany ihany koa ny endrik'ireo tranony Don Bosco manerana an'izao tontolo izao. Una grazia veramente nella vita di migliaia di giovani. Gesù al giovane di Nain grida: ragazzo. Raha nilaza tamin'ilay tovilahy nalemy Jesosy nanao hoe: ry zatovilahy, mandidinao mba hitsangana. Tsy nomenomenina Jesosy fa nanandra-peo, iadiny amin'ny fikorontanana misy sy ireo feo isan-karazany amin'izao tontolo izao. Nanandra-peo i Jesosy satria nitaky fanapa-kevitra izy, nitaky fahasahiana ho amin'ny fiainana lavorary. Ka io tenin'i Jesosy io no nadikan'i Don Bosco taty aoriana mba hahatonga an'ireo tanora olom-pirenena vanona sy kristianina mendrika. In questo cortile. Teto amin'ity tokotany ity Don Bosco no nibanjana tamin'ny masony an'i Dominique Savio, fiona ny masony fo, fihetsika tsotra, naneho fampitokisana. Izao ravin-damba, ary ianao kosa mpanjaitra. Anche voi, miei cari ragazzi. Ianareo ihany koa ry tanora malala dia ravin-damba tsara tahaka an'i Dominique Savio. Siete
La buona stoffa come Domenico Savio. Quel tessuto. Ravdamba manakarina fa izamanao, santa trinovavi, siro nufnufi sakarazani. Lasciatevi cucire. Lasciatevi imbastire. Mitesa userna ianareo. Mitesa tsara indreo manana traikifa mizany. Ireo mpanjaitra tia ary sakaizan'i Don Bosco sy Marie Mazzarella, i Luigi Variara, ary koa ireo mpanorona ny fianakaviana saliziana maro, izy ireo izay nanokana ny fiainany ho anareo. La loro vita a voi. L'abito che ne verrà fuori. Rehefa hany andro ka ho lasa akanjo tsara sy voazaitra tsara ianareo, dia tena sarobidy eo anatrehan'Andriamanitra. Eto ny fahamasinana dia akaiky, tsy tanjona sarotadiavina, satria ny hoe masina dia tsy mangataka amintsika mba handahona hoe hanalavitra an'izao tontolo izao na handany fironany fotsika. Tsia, tsy izany ny fahamasinana. Ho antsika ny fahamasinana dia ny fiainana feno hafaliana. Ny hoe fahamasinana dia miaina ny fiainana araka ny tokony ho izy. Mitola gaga isan'andro amin'ny hatsaran'ny fiainana. Satria ny fahamasinana dia tsy hoe mahatonga anao hiatri tena ny maha izy anao. Tsy izany. Mitondra azo fijaliana ianao miaraka amin'i Jesoa. Ny fahosako dia fahosantsika. Hosahosintsika miaraka amin'Andriamanitra. Con la grazia di Dio. I Magone, i Bezuko, i Dominique Savio dia samy notantanana tamin'ity tokotany ity ka samy nitombo miandalana tamin'ny fahamasinana. Ny tsirairay dia samy manana ny maha izy azy avokoa, nanana ny fombany sy ny fironany, teo ny kilalao, ny aniafa kosa ny fianarana, ny fiainana andavanandro, zary fotoana sarobidy nanaovan'i Don Bosco zava-mahagaga ho an'izy ireo. Grandi prodigi. La santità. Ni fanamasina tena dia iraka, asa masina, ho fanomponan'ny namana, tahaka ny nataon'i Mama Marguerite. Mila fandraisana andraikitra izany, fikolokoloana ihany koa, fa indrindra ho an'ireo olona izay akaikitsika isan'andro vaky. Ny hoe fahamasinana dia ny fivoaran'ny tena araka ny maha izy azy, toy ny hazo iray lehibe misandrahaka velomin'ny ain'Andriamanitra, izay mampijoro sy mampamokatra azy. Amoaka voankazo miavaka toy ny fitiavana, ny hafaliana, ny fiadanam-po, ny faharetana ary fahendrena maha-olona. Ry tanora malala, efa nivoady tamin'Andriamanitra aho fa ny fiainako manontolo mandra-patapitry ny fofonaiko dia tokako ho anareo tanora, ary nandritra ny andavanandrom-piainako rehetra aho dia niezaka nanao izay hatsapanareo fa tiako tena tiako ianareo, ka tsy nisy zavatra nampiasan'ny saiko afa-tsy ny hahasambatra anareo rehetra. Mba hanananareo herim-po hikatsaka an'ilay tena hahasambarana ao anatin'ny hafaliana, manoloana ny fahasarotana maro samihafa matetim-pitranga amin'ny fiainana. Isaky ny maraina vao mifoha dia azadino ny misaotra an'Andriamanitra izay mbola nanome anao tombon'andro iainana, satria ny hoe sambatra dia tsy hoe mety resin'ny fihetsem-po fotsiny ka miondrika manoloana ny tsirariny, fa ny hoe sambatra dia ny fahaiza-maneho an'ilay hatsarana velona ao anatintsika ao. Olona afaka amin'ny geja rehetra, enika hafaliana, tso-piainana ary manana fanetretena ilaza ny adisoany sy manambara ka sahiana hoe azafady. Manana hitsi-po izay mangataka ny fanampiany hafa, izay milaza minamana hoe tiako ianao ary tsy hanarianao ao. Andriamanitra dia efa naniraka ny anjeliny eo anilantsika mba hiaro ny tsirairay. Ko aza ilaozana ihany koa ireo izay olona manantena vonjy avy aminao, azakivy na manaritoky manoloana ny fahasambarana katsainao, satria ny fiainana dia mifono zava-mahagaga tsy takatry ny saina. Don Bosco voleva. Naniry Don Bosco ny mba hisian'ny voaloboka eo ambanin'ny varavarankeliny mba hampatsiaro azy ny tany niaviany, ny vohitra nisy azy ary ny teny hoe tany voaloboka. Mba hitsirihany tsara, ny voaloboka dia mila taony mafy, matanjaka tahaka ity. I Masina Maria teny tamin'ny Don Bosco nanao hoe, mila manaitry tena ianao sy matanjaka. Umile, forte e robusto. Proprio come questa vite, attaccata alle pareti di Valdocco. Tahaka ity fotoboloboka miankina amin'ny rindrin'ny Valdocco ity. Isika rehetra
I Don Bosco, ireo olomasina sy olontsambatra maro amin'ny fianakaviana salesiana. Anche noi stiamo radicati a Gesù. I Gesù no fototra ivelomantsika. Angamba mety mafy ny fakapanahy. Di arrendersi è forte perché non vediamo subito. Mety tsy hitantsika eo ny mivokatra na amin'ny fombankolaka. Kanefa mitombo hatrany. Dobbiamo saper aspettare. Tokony anana faharetana isika. Aritra amin'ny panantenana. Atongavana amin'ny fitompamokarana. Ary tsy maintsy tonga izany. La stagione di Dio. Izany ilay fotoana ny fararana. Fotoana ny fanantenana. Fotoan'Andriamanitra ho antsika. Ary ho masina isika rehetra. Izany hoe ho sambatra. Kanefa tsy mandeha irery fa miaraka. Ho soroka miara-milanja. Satria ny fahamasinana dia natao ho anao. Ho anao ihany koa. Ho anao. Ho ahy. Ary ho antsika rehetra.